Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Mila mifona dia hiala ny valala. Mandripaka ny volo ny valala. Araka ny voasoratra ao amin'ny Joela toko faharoa andininy fahatelo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Eo anoloany misy afo mandevona, ary any aoriana misy lelafo mandoro, tahaka ny saha Edena ny tany eo anoloany, fa any aoriana kosa dia tahaka ny efitra foana. Eny, tsy misy tsy azony. Ny masoandro aza takony, eny amin'izay andalovany. Araka ny voasoratra ao amin'ny Joela, toko faharoa andininy fahafolo, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Eo anoloany dia miroro ny tany, ary mihozongozona ny lanitra. Ny masoandro sy ny volana tonga maizina, ary ny kintana tsy mamirapiratra. Mila vavaka sy fifadian-kanina amin'ny fony Araka ny ao amin'ny Joela toko faharoa andininy faharoa ambin'ny folo, Koa dia ankehitriny aza, hoy Jehovah, miverena amiko amin'ny fonareo rehetra ary amin'ny fifadian-kanina sy amin'ny fitomaniana ary ny fitarainana. Dia hiantra izy. Araka ny voasoratra ao amin'ny Joela toko faharoa andininy fahefatra amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Dia ho feno vary ny famoloana, ary hihoatra amin'ny vata fanatazana ny divay sy ny diloilo. Miantso anao olony hijoro eo am-panga ny Tompo. Vavaka isika. Ray ô, mifona aminao izahay. Fantatray fa misy tsy mety ataonay, matoa rakotra valala ny taninay. Mamindrà fo aminay, Tompo ô, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!